Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity indray ary ilay tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe. Lian-drà. Tantara nosoratan'i Aloky Devson. Ireo nanome aina ny tantara, Laly Midi, Tendry Manakasina, Prisca Rakotoarimanana, niaraka tamin'i Haja Randria sy Aloka Tivson. Nandray feo sy nanatontosa, Haja Randriamanalimanana. Andro fahadimy sady farany. Mama a! Mama oa! Aza mbola laozana moa e! Mbola mila anao anie ity zanakao ity e! Tsy manana an'iza n'iza intsony aho. Fa inona no zava-nisy tato ry tovovavy a? Ny raha mamanay nifidy loaka dia tsy nahita raha tsy efa tany amin'ny toerana lavitra. Rehefa niverina anefa nanokatra varavarana dia nahita olona mamikitra sady mitsetra ny rà teo amin'ny tendany. Rehefa nitsoaka izy vao nahita tsambikina teo amin'ny varavarankely. Fa tsy hitanao ve ny endrik'ilay olona nitroka rà? Tsy hitako tompoko. Ny azoko antoka fotsiny dia vehivavy izy, manao akanjo mainty ambony ambany. Misy manana caméra de surveillance ve ato amin'ity manodidina ity trano ity mba hijerena ny endrikin'ilay olona niditra tato talohanao? Ohatran'ny tsy misy manana angamba tompoko. Efa niezaka nanadihady ny mpifanila vodirindrina aminareo eto mantsy aho fa milaza ho tsy nisy nahita an'iza n'iza teto ry zareo. Dia io no mahagaga ahy io. Tena mahay miafina ilay mpamono olona. Andeha aloha izay dia mahereza ianao mademoiselle a. Tsy maintsy mbola misy asa vonjenay maika mantsy any amin'ny birao. Fa na izany aza dia misy polisy roalahy asaiko miandry aty. Misaotra anareo tompoko. Tsy eo ambarako amin'ny polisy fa io lahy namanay ihany no ao ambadik'izao vono olona izao. Aleo anjarako samirery ny valifaty. Tsy maintsy mibaby ny heloka vitanao ianao ry lahy. Tsy hitroka an-drano ao aho fa miomàna fotsiny. Hay iny olona iny izany no antsoina hoe devoly hita maso? Aody ô! Mahazo mandroso ve ô? Mandrosoa lesy a! Efa sasa miandry anao za ato. Zany ve? Ka inona daholo ary ny masaka azonao aroso ato e? Betsaka ka! Efa ireo ambony latabatra ireo daholo, eo mipetrapetraha e! Oadray! Fa fetin'iza androany no toa manomana zava-pisotro be dia be ohatr'izao ndry? Tsisy niniana fa mba te hiaraka misotrosotro miaraka amin'i Rivo fotsiny aho dia nanomana an'izao. Hay kosa, mahafinaritra izany e! Tsisy andrasana tsony zany fa tonga de petahana. Mazava ho azy, sady tsika sy Rivo irery ange ho ahy e! Hafa indray ity androany ity a! Humm, tsy ohatran'ny mahazatra hatramin'izay. Efa elaela izay tsika no tsy tafaraka tany amin'ny bar intsony dia sady efa ela koa no tsy niaraka tamin'i Antso intsony e! Mbola ho any foana lesy tsika fa tsy mbola androany aloha. Tsinontsinona aloha e! Humm, tsy inona ary e! Fa ahoana hoa akia ry lahy? Hum, ahoana lesy? Tsy namana amin'ny antso intsony ve izany tsika e? An? Mazava ho azy. Sipa kely miseho milay loatra nefa tsy hitako hoe makaiza akory. Raha mbola hitako mifandraindray amin'iny aloha ialahy dia tsy namako intsony koa e! Ze ray akaman'lah na za na izy. Ka mazava ho azy fa ndry e! Dia mampalahelo ihany izy raha izany ko. Tsisy hoe mampalahelo fa rehefa tsy tiako ny ahy dia tsy tiako. Humm, eny ary ko. Fa hono hoa lesy, mbola miaraka ve nareo sy Cynthia? Efa ela be k'izay izay no nisaraka. Tsy afeniko an-dry fa saro-piaro amintsika izy iny dia izay no tena fototry ny olana rehetra e. Izay no antony nisarahanay. Heveriny fa miaraka izany tsika sy elah? Eko. Tsy nety nino mihitsy izy hoe mpinamana fotsiny tsika. Hitako moa ny tsy faly amiko mihitsy ka aliniko. Tsy olana e. Afaka miaraka anie tsika sy elah e. Hiaraka? Rivo sy Ula? Eko! Inona moa no misakana antsika tsy hiaraka? Efa nieritreretin'ny sasany rahateo hoe miaraka dia tsy aleo tanterahana araka ny faniriany? Eny e! Inona moa ny olana amin'izany raha tena tia ahy ianao e? Avia amin'izay lesy malala f'efa vonona ny fandriana a! Efa avy tany amin'ny douche rahateo koa. Hay, ndray izato hatsaran'ny bika ndry e! Mahafatifaty kely ery. Saronan'ilay akanjo manify kely mampiseho ny taratry ny vatanao. Ah, ndray. Ary maninona ary izao vao tafaraka tsika sy ndry e? Nefa tena efa ela tsika nifankahita teny foana hatramin'izay. Ka ianao variana tany amin'ny sipa hafa dia adinonao ny teo ambany masonao ko. Aiza koa e. Mbola nilaozanao nitety voninkazo isan-karazany. Fa manomboka izao an, dia ianao irery no voninkazo ato am-poko. Ao aloha bisous kely. Aty ambony fandriana amin'izay lesy malala a. Eny hoa. Eo esoriko ilay akanjonao. Zay. Zay tena mahasambatra ahy mihitsy izany safosafonao izany an. Ah ndray, tena tiako e! Tiako koa ny horokorokao. Izany e? Miaraka amin'ilay safosafonao. Ny fofonainao vao mainka mampiakatra ny filako. Malala, tsy zakako intsony fa tena efa difotry ny hasambarana tanteraka aho. Tsy zakanao intsony? Akipio ary ny masonao roa fa ho avy aho. Ah ndray, efa tsy andriko intsony akia Malala. Ula! Toa fikendry mafy be nge zany tanako roa zany e! Dia mivadika menamena be koa ny mason-dry, maniry vangy roa maranitra be koa ny nifiny. Andry akako! Vampira ve ndry ity sa inona e? A! Vonjeo e! Kay! Maty aho! Voakaikitra ny tendako! Ay! Maty aho e! Ah! Anio fotoana tsy maintsy hanaperako ny andronao ry devoly mpamono olona. Efa betsaka loatra izay ran'olombelona laninao izay. Ka mba tsy hihitatra intsony dia aleo taperina koa ny aminao. Ny vimbina baiboly sy lakroa fampiasan'i Mopera ity mihitsy mba hanoherako anao. Mino aho fa ity ny fitaovam-piadiana tsy ho zakanao ry lahy. Ary aleo sokafana moramora aloha ny varavarana dia miditra ao an-trano. Soa ihany fa efa taty aho dia efa lango tsianjery ny lalana. Ohatry ny hoe naheno nikikiky izany anie aho teo e. Ato amin'ity efitra ity angamba izy teo ka. Io tokoa. Ula! Avelao izy! Hiantso! Novonoinao koa Rivo! Mpamosavy malemy ndry! Tsy mendrika ny velona intsony! Apetraho ireny zavatra eny an-tanan-dry ireny raha tsy te ho faty a! Apetraho ary eny! Tsy hametraka aho e! Ary tonga dia hanatanteraka ny valifatin'ilay reniko novonoin-dry ny aton-drihako. Hitan-dry ity antso maranitra aty amiko ity? Ity no nanaperako ny tantaran-dry. Manonofy atoandro. Mbola tsy mahalala ny heriko marina a! Fa inona moa izany ny anton'izao ataon-dry izao e? Maninona no mitroka ran'olombelona ndry? Ndry daholo izany no tao ambadik'ireny raharaha famonoana olona ireny? Nanomboka tamin'i Lalie. Dia Rivo koa mbola novonoin-dry. Tsy vaniny-ndry ry lahy a! Fa dia nahoana loatra akia? Tsy mila fantatry ndry akory izany fa tsiambaratelonay sy ny ray aman-dreniko e! Tsy maintsy mivelona amin'ny rà raha te hanan-kery sy hanana vatana tomady. Tia tena loatra ndry ry lahy a! Dia vita ndry hatramin'ny famonoana ny namantsika ve akia? Indrindra fa ilay nahitako masoandro. Ndry ve izany namono an'i Lalie? Mbola averiko indray ilay fanontaniana. Eny akia, za dia za ihany satria nanomboka tamin'iny andro nikasihako alikaola voalohany iny no nampitsiry ilay filàna lian-drà tato anatiko. Dia izao hitan-dry izao, tsy ho afaka intsony io. Tadidin-dry tsara angamba fa nanda mafy tsy hisotro zavatra misy alikaola tamin'iny andro iny no niterenareo hisotro. Tadidin-dry ve hoa? Eny e! Nanery an-dry hikasika tokoa izay fa tsy midika mihitsy izany hoe mamonondry io olona. Ka efa izay ilay tsy zakanay ry Antso a! Vao mikasika alikaola ny vatanay a! Dia mila rà, mila ràn'olombelona. Fa nahoana e? Maninona manao an'izany nareo nefa olon-drehetra tsy misy manao an'izany? Tsiambaratelonay sy ny fianakaviako irery hoa izany ry ilay kala kely ity a! Izany ô! Dia olona akaiky an-dry ihany izany naripaka? Aa! Lava be izany resaka izany. Iny tantara dia mampamangy any amin'ny losifera any. Oadray! Fa nanjavona aiza tampoka teo? Toa tsy hita teo intsony ny nisy azy. Eo aty afaranao aty ary Antso a! Dia apetraho haingana iny zavatra eny amin-dry iny. Tsy apetrako izany ity fa atao izay ataon-dry e! Eny ary e! Jerentsika mivoaka velona eto, na za na ndry! Nahatsotrana ny tanan-droa dia ohatra mamoaka rivotra mifanaretsaka ato an-trano. Andriamanitra ô! Tsy miafina aminao izao ady atrehako izao fa mba tahio sy arovy aho. Hum! Miseho ho mafy loha ity sipa kely ity izany an! Tena vao mainka mifofofofo ilay rivotra teo. Tsy tanako intsony ilay lakroasy baiboly fa nipitika tonga ny rivotra any. Dia ahoana amin'izay e? Azoko tena androany. Aza manantona ahy a! Toa tonga dia nivadika mena be ny masony. Dia maniry fango roa maranitra be koa ny nifiny eo aloha. Andriakaiky eo tena tsy afa-mihetsika eto amin'ity toerana ity aho. Ohatra misy tady mamatotra ahy izany. Hula! Avelao aho! Vonjeo e! Vonjeo e! Maty aho! Fanina, fa inona izany? Misaotra tompoko, saika maty ny ahy raha nisy kely. Soa ihany fa nalaky tonga izay a! Mba jereo hoe io olona ao ambony fandriana io sao mbola misy azo avotana ny ainy e! Tsisy aina intsony? Efa maty io inspecteur. Ay! Maty ve Rivo? Mbola isan'ny namanay io. Fantatro tsara io tovolahy io ka! Rivo! Rivo! Fa ahoana ary no nanalanareo hoe lasa aty aho e? Sa efa fantatrareo fa ho ilany tao ambadik'ireny famonoana olona ireny? Miala tsiny aminareo aloha nanafina fa na dia efa fantatro aza tamin'ny nahafatesan'ny reniko fa izy ilay mpamono olona. Tiako mantsy raha hoe izaho mihitsy ny hamono azy. Kanjo moa nareo ihany nafonjy ahy taty amin'ny farany. Sahy ihany ianao rakalakely a! Dia ahoana izao raha matiny teo ianao? Nisy nanome video karazany hafa anay tany amin'ny toerana nahafatesan'ny namanareo. Lali moa ny anarany? Humm. Tsikaritra nazava tsara tao ny endrik'ilay mpamono olona dia fantatra avy hatrany fa ity tovovavy voatifitra maty ity. Efa nisy fotoana nandalo teo aminay rahateo izy dia tsaroanay. Moa efa mipetraka any aminay rahateo ny adiresiny. Dia io nalehanay aty io avy hatrany. Vao saika hitroka ny rano ao dia voatery nitifitra avy hatrany izay. Efa saika hiala ihany izy fa fanina raha sendra an'ity rojo ravahako ity. Fa tsy zakany angaha iny? Ie, tsy zakany. Araka ny fanadihadiana nataonay dia Arabo mpampianatra mazy noir ny dadan'ity tovovavy ity tamin'izy mbola nonina teto Madagasikara. Ny reniny kosa nitantana magasin teny Behoririka teny. Dia tsy fantatra raha misy ifandraisany amin'ny asan'ireo ray aman-dreny ny antony mahatonga azy ho lian-drà. Andriakaiky ô! Isaky ny mikasika alikaola ange hono izy dia mitsiry ho azy ao anatiny ilay te hitroka rà e! Araka ny teniny tamiko teo aloha. Fa manana tsiambaratelo goavana ihany koa hono izy amin'ny antony nahatonga azy ho vampira. Dia tsy fantatsika aloha hoe inona izany. Tsy maintsy mbola hanaovana fanadihadiana ireo ray aman-dreniny raha sendra mandalo aty Madagasikara. Mino aho fa tsy maintsy ho avy ry zareo raha mahalala fa maty ny zanany. Tonga dia batao any ivelany any ny faty ry zalahy a! Eny inspecteur. Andray akia! Teny simbain-dry ilay finamanantsika taloha be ireny. Maty Lale, maty Mama, maty Rivo, dia maty ihany koa ndry farany. Mandria-piadanana nareo e! Enga anie mba tsy hisy olombelona lindra toa an-dry intsony ny namako. Eny fa na dia tsy namako aza. Re nareo teo? Lian-drà. Tantara nosoratan'i Aloky Tevson. Ireo nanome aina ny tantara, Lalie Midi, Tendry Managasina, Prisca Rakotoarimanana, niaraka tamin'i Haja Randria sy Aloka Tevson. Nandray feo sy nanatontosa, Haja Randriamanalimanana.